Anatin'ny tontolon'ny fifidianana izay ihany mo fo dia ankoatra ny fanakianana anao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa dia manakiana ihany koa ny fifidianana solombavambahoaka ny docteur Jean-Louis Robinson sy ny ekipany sy ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa ihany raha ny nambara ny mpiaradia amin'ny kandida docteur Jean-Louis Robinson no nisiny osika sy alabato izay fa tamin'ny fifidianana solombavambahoaka ihany koa raha antsika indray ny andindininy izay atao anatin'ity sary manaraka ity. Vao marika ny fisian'ny alabato tamin'ny fifidianana solombavambahoaka hoy ny kandida maitre Ianitra Razafimanantsoa na teto andrenivohitra na tany amin'ny faritany dia nahitana pirofo momba izany hoy ny nambarany. Legislative zao dia karakiray mitranga zao any ambato finandrahana mandresy lavitra be mihitsy ny parti vert kommune anakitelo sisa no anandrasana dia nitsombadika ambony ambany ny vato a dia lazaina fa kandidam-panjakana no lany législative zay resana zay dia misy zay resaka fanaterana zay bulletin précoce zay zay zany aloha dia nitambarana amin'ny toerana marobe sy ny fanomezam-bola ny frerikokontany a fivorinana ataony serikokontany a ny zavatra nambara atao amin'ny fivorina azo lay pirofo daholo zany confirmation zany natao tamin'ny androm-pifidianana iny hoe zao ny zavatra nitranga taria zao ny zavatra nitranga dia ataonay araky ny lalàna daholo fotsiny aloha zany a zay zavatra rehetrarehetra zay fna taninarivo ara dia misy an'izay irégularité a ary raha ny observateur internationaux a ny zavatra hitany de hoe ny lamina fa izahay ny antso mihitsy na tany a atao kady vato zao dia efa nahitana zay satria ny tenako nandritry ny andro ray amandolo iny a tete bureau de vote a nahita ny zavatra tsy nety hoe olona tsy manao sonia mifidy fotsiny izy dia tsy manao sonia ny olona avy nanao andeha mbola vo hifidy a dia efa misy sonia ny anarany zavatra ohatra n'izany zany tsy ray tsoroa zava zavatra maro fa tia ny tena zavatra goavana be eto Antananarivo eo Tambarinandrina dia ny zavatra anisy a numéro an'ny bulletin fantatra hoe numéro ohatra hoe ka hatramin'ny milina dia amin'ny bureau de vote zao ny numéro an'ny bulletin unique dia rehefa ny vérifieny délégué rehetra satria nanay ny instruction de hoe vérifiena daholo reo bulletin rehetrarehetra reo dia misy nom carnet manquant ienany anlelany ohatra hoe un ka hatramin'ny 200 ao le bulletin fa 200 400 tsy ao le izy apetraky ny ankolahy firavalomanana fa tsy ara-dalàna ny fisian'ny mpitarika ny androm-panjakana mandray anjara ny fampielezan-kevitra sy hita amin'ny afisina fifidianana solombavambahoaka toejavatra izay nambaran'andriamatoa mamirakoto arivelo fa mifanohitra amin'ny lalàm-pifidianana sy ny soro-dalana ary mitaky ny fanafoanana ny vatin'ny kandida izy ireo La photo du président de la transition apparaît systématiquement avec la photo des candidats. Cela n'est pas prévu du tout par le code électoral, mais par la feuille de route. Anisany hitaraina ny ankolahy firavalomanana ihany koa ny fahataran'ny famoaham-bokatra ho an'ny faripifidianana eto Antananarivo renivohitra.